Tsy mila ny solombavambahoaka mila vonjy intsony izahay, hoy ny sora-baventy nolanjain'ny mponina ao anatin'ny kaominina Misavalo ao anatin'ny distrikan'Ambovobe Androy. Raha ny loharanom-baovao azo avy any an-toerana, efa maro ny fanararaotam-pahefana sy ny tsindry nataon'ny solombavambahoaka Mila Vonjy tamin'ny vahoaka any an-toerana. Ankehitriny, tsy nahazaka intsony ny mponina, ny fomba sy ny fady tsy tokony hatao eny anivon'ny fiarahamonina no niseho. Nanota fady ny solombavambahoaka Mila Vonjy raha ny fanambarana nataon'ireo mpisorombe any an-toerana. Mamonje mpisorogney, i mpisorogney ka mitoka an'Andrianagnahare. Ty dika izay zany, naho fa nampisorogne lambo an-drene vavegne ty mila vonjy, tafiditsy ndray Andriagnaharey satria Andriagnaharey ty talilie mpisorogne. Izao ty nata'e naho fa niavy iareo te boak' antignanagne, Tsinjaka raha loza, tsinjaka raha loza! Izao ty nata'e ze rangahy rezay naho fa nitsiko. Akore vao ndaty reo i député ie ndra fa manahake ty fagnavelo'e hanao propagande ty naho hamonjy antika hinday saontsy sarotseo? Le izao ty nata'e i raikey, Tsy izao agnitsinjaha'eo fa fanta'e fa hisy anan-drenevave agne hanao te ie tsy to raha zao. Ino tokoa ty raha nisy naho fa niavy eo? Mbo itikagna avao ka ty nanao te ie tsy to i rahay. Ty raha iangavia'ay le izao, Fa maro tsy vaho anindroany ty sia ty fagnandevozagne, fa ie izao ty fotoagne nomen'Andrianagnahare hahatsiarovantika. Tsy tokony hafangaro ny politika sy ny fomban-drazana hoy izy ireo. Ankilany, tsy fanao sorona ny lambo na kisoa izay fady any an-toerana. Vory eto ny antikagne renefegne, itika tekonda, izay nagnatriky saontsy mafy zay. Avy eto hagnefetse, tsy nankasitrake fa ty nifomban-tikagne hatrany ela, tsy le faoty atao hoe sorogne, fa ndra ty hotely naho fa nisy henan-dambo Tsy nizoto tikagne, indrindra fa tsy atao tihoe hisorogna aman-dambo. Ka naho fa ndaty ro nanao izay, magnefetse tikagne razantikagney naho fa tsy nagnefetse ndaty. Taorian'ny kabary nifandimbiasana, nisy ny famonoana omby miisa fito handiovana ny foko izay voaota fady any an-toerana, raha ny loharanom-baovao azo hatrany.